Salama tompoko, salama tompoko. Salama tompoko, manasa anao anara-baovao. Ah, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitany. Ry vahoaka malagasy izay tsy vaky volo, na tandrenivohitra io na hoe tambanivolo, na bozy na iketaka na daditorakoto, samy malagasy na dia samy hafa foko. Ry lanitra ô, daditorakoto hoe anarana re zany? Zany ve dia apme, raha te handroso tsika ny toe-tsaina mila amboarina, raha vololon-jatovo teneno azy ny marina. Teknikan'ny fampandrosoana no resahako eto, raha toa ka te handroso dia ireto eritrereto, voalohany, ny ianarantsika malagasy, mandroso tsika raha mahatsapa an'io fa hoe tsy ratsy. Zany Lexis! Aza mandainga fa mandreraka Rakoto Zafy enao, tsy hitako ze mahamenatra. Faharoa an'izay de makasika finoana, razana mitaha tsy midika fa demony, manana ny hasiny ny olona mpimasy, tsy hoe akory ratsy ny mampiasa ody gasy, io ny finoantsika talohan'ny chapelet. Ko raha tsy vendrana ako andeha hanompo sampy le. Sikidy kosa ve dia hampivoatra firenena? Ianao tsy forcena fa mila mahatsapa tena. Anisan'ny sakana tsy mba mampivoatra antsika ny fanasarotana ny resaka speak. Je m'appelle Lexis, Lexis Rakotozafy. Maninona hony? Izy hony avy any andafy. Je t'aime mon amour. Zany ve tsy tenin-dratsy? Rôfin'entanao rehefa tsy teny malagasy. Raha sendra misy speak français na anglais dia lazaina fa mizesta sy matik'ambo hoe My name is Lexis. Tenin-dratsin'anglisy, mitenena farany eo moa fa dia hiantsoko polisy. Fahatelo, diso manambony teny tsika, samy tsisy manaiky ho zanak'i Afrika, ngamba mihevi-tena fa hoe zanaka metisy. Bonjour Mamadou. Ah aza Lexis! Fahefatra, miseho azy ho henjana eran-tany, mihebiheby nefa mbola anaty fahantrana. Ny fampandrosoana miankina amin'ny tsirairay fa tsy hoe. Manantena ny filoha ary zahay. Zany Lexis tsy rarahin'ny saiko. Lafim-baovao hafa kosa ity fa ho azavaiko. Nely moa ny tsaho ary tena nisongadina hoe ny vehivavy gasy tsy maintsy miaraka amin'ny vadiny any an-dafy. Saro-piaro ngamba Koto Zafy fa aza korontanina ny vahoaka malagasy. Za aloha tsy d'accord fa ahoana ry Mija? Fay ah! Sao lasan'ny vazaha. Filoha moa dia niteny sy nilaza ambongadiny. Ry vahoaka malagasy saro-piaro amin'ny vadiny, lalàna avy aiza, gouvernementa iza no milaza fa tsy maintsy miaraka amin'ny vadiny izy? Ny mpanao gazety. Ny fuite indray no tsaho, gazety lany daty fa ny marina dia zao, tsy tantiko mahita ny vehivavy malagasy mitaraina hoe mijaly sy andevozina any an-dafy, donc zay mandeha mila fanaraha-maso fa tsy hoe tsy maintsy miaraka aminazy ny manafo. Sur e, fa aiza dôly hoa ny mpanao gazety raha mila vaovao marina mandana any Koweït fa tsy gasikaranay no ho anelezantsao. Inona akia ny Ny gazetinao? Araky ny voalazan'ny ministera, lay tsy mazava passeport ihany no tsy afera. Arahana maso akaiky ny momba azy rehetra, ny anton-diany, ny toerana asiany etsetsetsetra, indrindra fa ny toerana zay mampiahiahy, Koweït, Chine, Arabie Saoudite ary Liban, fa sao hirediredy ka hanambady vazaha dia avy eo. Allo Lexis, alefo a! Oh ry zazavaviny e, andraha ity lozanao, oh aza ilaozanao any andafy. Tsisy soavaly, passeport eto aty, sao sanatria. Ho andevozin'ny lery. Aza man, aza mandeha. Ah, hanaraka anao aho, yeah, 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 hanaraka anao foana. Wow! Lexis a! Fa misy inona? Miaou! Zarazarao anay hoa le régime. Ia ô! Touche ton style. Yaourt misy calcium, vitamine. Oa e! Tena mbola azo safidiana. Tsirona fraise tropika sy vanille. Eny amin'ny mpivarotra mazatra anao vidiana. Ia ô! Hum! Touche ton style. Ia ia! Merci ny chocolet. Ny tsiro tena izy, le gout du vrai. Io io! Inona e? Io ady mivady. Jerena efa misavoritaka ny mpianakavy. E magnoby distrika any Taolagnaro. Ady mivady zay nafaty olona maro. Henjana koa zany de nanahoana hono? Nampakatra vehivavy hafa ndray hono ranamana. Vendrana koa zany, izany ve de ampifamono? Ka mbola tsy vita fomba hono ny fisarahana. Ty fombafomba ty ihany zao no namalakira. Lehilahin'ny magnoby de vehivavin'ny asira. Nanao albitre ny dahalo niova fo. Marihina fa mbola vanesira ihany koa. Nitaky onitra zareo hanonerana ny fomba. Fianakavian-drangahy kosa tsy nety fa nidongy. De nandrahona ny asira fa handroaka omby. Zany rehetra zany de niteraka tontondry. Fitia tsy mifamarafara ady ny hafarany. 11 moa no maty tamin'izany. Tena tsy fankavady koa zany hoa raha vehivavy. Koto Zafy a, azo idirana ny ady mivady. Pub, pub, zany Lexis. Pub, pub, aza mba mamaky visy. Pub, pub. Ok, publicité. Hey, publicité. Tombola Mvola. Enao koa te hahazo 100 000 ariary miaraka amin'ny Mvola. Mbola tsy tara fa olona dimy be zao no sarihana. Mandefasa vola matetika amin'ny Mvola amin'ity herinandro ity dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ianao. Tsindrio fotsiny ny #111 #. Mvola, tsotra, aingana, azo antoka. Gucci vous présente. Il y a encore du nouveau dans la famille Gucci d'or. Laissez-vous envoûter par Gucci Bouchée d'or. Léger, croustillant au goût délicat de caramel à 500 et 1000 ariary. Yao, bouge ton style. Yao, bouge ton style. Ile yaourt boara vaovaovao be. Zay efa vonona fandaotsika nalazy. Yao, push andraison malazy. Misy tsiro maro isafidianatsika. Yao. Fraise, vanille, de misy exotique. Yaourt boara misy calcium sy vitamine. Vita amin'ny ronono 100%. Ho an'ny lehibe, ho an'ny ankizy, ho an'ny mpandihy, ho an'ny tivazy, ho an'izay tia manao sport, ho an'izay tia manalazy. Yao, push le milay. Sady tsy mba lafo vidy. Aza miala amin'ny chocolat. Ny tsiro tena izy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Mal. Nisy ny fuite-ny eto an-tanàna. Inona ny fuite? Baka ihany. De mbola baka foana ve? Daleny office du bac ampigadrana. Cause ve? Ngambany a. Ay. Koto Zafy fuite, avy aiza moa ianao? Avy any amin'ny office hono raha tsy fantatrao. Ary nanahoana zay ny ao am-ponja ao? Ny fuite ny ato fa hoana. Ok zao, vita ve ny akety sefo sa mbola ho atao? Raha izy no fusible de tonga de gadrao. Fa mba iza loatra reny na vitan'izao? Fa ho ampisantarina ny fonja vaovao. Faly aho fa naheno satria mba hoe nisy tratra. Hatagny fianara sy Ambatondrazaka. Mpampianatra roa ary ny mpianatra ny ambiny. Ny tody tsy misy figadrana ny tambiny. Aza vely hivoaka na hivarotra fananana. Tena nanenenana hitongotra matanana. Nandetika daholo moa ny tapaka sy namana. Sitrapony ianareo ka maretatra amin'ny farany. Acteur baka Fit Production. Titre ny film deuxième session. Manara saison fa de tsara ny épisode-ny. 23 ka hatramin'ny 26 octobre. Mihinana totosa Andry Nirina Rajoelina. Deuxième session exceptionnel. Miandry ny résultat n'ilay fuite naterina. Zay afaka rabaina, zay tsy afaka mamerina. Afatra rakizy de zao ianao manarina. Farafaharatsiny tafiditra gendarme. Mahaiza miprofite fa za manantena fuite. Ela ny ainako fa ty loha hafa mihitsy. Deuxième saison efa namany gratuit. Bakandro mazava fa tsy ilana labzy. Tsy amelanao irery fa namanao goty. Lay matsiro indrindra raha mbola biscuit. Fidio ny bouchée d'or manampy anao hifantoka. Dieny zao mihinana manandrama sao fa tiantoka mikarepoka tsara no sady mafilotra. Ao hoe mba andramako tena matsiro ka. Am'le tianao tadiavinao raha sendra noana. Manintona vavony satrinao hinana foana. Fruit du goûter zay novokarin'ny JB, baka ampiana bouchée d'or égale succès. Raikitra ny fitohanambe mandrivorivo noho ny fanamboaran-dalana Antananarivo, harivo fraise Antanimena, Analamahitsy, Andravoahangy, Ampasika, mampafana mihitsy. Adin'ny 100 aho zay no tanaty tomobile, tara lava foana nefa miasa any amin'ny ville, omeny solution re fa mbola aty Ampasika. Mibaty re na lolohaviny be taxi. Amin'ny 6 ianao rava de zao ve ianao vao avy? Désolé bebe fa za tratra any embouteillage. Tô feno lokomena mba juste maquillage. Lexis a, ianao ty tena tsisy ilavana azy. Raha ny tena marina za mbola teny Ivato, fa nga tsy henonao le vaovao nisy tato ho ato? Jiolahy anaky telo ry zareo nitondra basy, heveriko mba hoe olona andeha hamaky banky. Hay moa zany kay pharmacie no novakina, inona no ho hitanao ao raha tsy nevakina? Ka zay anie marary de mila sokosilina, maninona raha dokotera atao kidnapping? Faly ery nareo no nanapoaka teny Ivato am versement ny paracetamol ary 100. Tena tsy matahotra Jesosy Kristy, enga anie harary tsy hahita pharmacie. Ay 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 ay, raha toa ka hiantso anay nay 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 nay, telma mora. Ay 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 ay, raha toa ka hanampy anay vola anay vola. Telma safidiko voalohany eto Dago. Telma, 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 Telma. Telma safidiko voalohany eto Dago a. Misaotra tompoko, misaotra tompoko. Misaotra tompoko, misaotra anao nanara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila.